Aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anao aminy anaran' i Jesosy Tompo aho an, anio talata faha 16 ny volana avril 2024. Ry hava malala ao am Tompo, tsara ny Tompontsika, lehibe indrindra Izy. Raha tsapanao ny fahalebiazany am fiainantsika dia tena mahatsiaro fahasambarana toa ahy ianao. Ry havana, manasa anao aho an, hiara-hivavaka amiko an, alohany an hijoro vavolombelona fohy an, ampaherezako anao ka hitadiavanao bebe kokoa an'i Jesosy, dia tena hihaona Aminy ianao, ary tena ho hanana fiadanam-po tanteraka ianao. Hiara-hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô misaotra Anao, midera Anao mankalaza Anao izay. Ianao no Adonai, Ianao no El Sadai. Ianao rery ihany no Yeshua Hamashiah. Ianao izany Jesosy ô. Ianao no Andriamanitray, Ianao no Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Ho avy Ianao, ho avy Ianao Ray. Ho avy Ianao Jesosy hampiakatra anay, haka anay zanakao. Jesosy malala o, mangataka Aminao, fenoy ny Fanahy Masinao izay tsirairay avy. Ary aoka Ianao Fanahy Masina o no hiteny amin'ny alalako, ka ny nofoko dia hangina hietry ambany dia ambany. Ka misandrata Fanahy Masina o, misandrata Jesosy o. Ary mangataka ny ranao koa aho Jesosy. Handrakotra ahy sy ny ankohonako ary ny olonao tsirairay avy eran-tany Jesosy. Ka mini anaranao Jesosy no andidiako sy androahako ny asa maty satana rehetra ny zana-tsipìka izay mitady alefa ny anafoka anay dia dorana amin'ny ranao izany Jesosy satria ny ranao dia afo mandevona mandany ny fahavalo rehetra ka miverina any an-tany foana izany miverina any an-tany foana izany amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Misaotra anao Jesosy o! Misandrata Jesosy, misandrata eo anatr'izao tontolo izao Jesosy a! Ity aho Jesosy, hijoro vavolombelona hanambara ny fahalehibiazanao satria izay no niantsoanao ahy, izay no niantsoanao ahy Jesosy hampafantatra amin'ny olona tsirairay avy fa Andriamanitra velona anie Ianao ary tena velona mandrakizay Ianao ary miteny ary mampiseho fahitana ary mikasika anay Ianao ary mahita Anao izahay. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy ary mampanofy anay koa Ianao. Tompo malala ô, Ianao ilay tsy manam-petra, Ianao ilay mandrakizay doria. Misandrata Jesosy ô, misandrata Jesosy ô, eo anatrehan'izao tontolo izao. Kasiho ny olonao eran-tany Jesosy, izay mahare izao témoignage izao. Kasiho Jesosy ô, mba hiverina Aminao. Tompo malala ô ampahirato ny masom-panany izay mangetaheta izay mitady anao fatratra tokoa. Misaotra Jesosy, misaotra Yeshua. Alléluia, gloire à toi seul Dieu au siècle des siècles. Amen. Alléluia. Ry hava malala ao amin'ny Tompo, faly aho hanambara aminao ny fahagagana izay niseho izay nataon'ny Tompo tamiko tao aorianan'ny fotoam-pivavahana en direct tamin'ny asabotsy alina vao lasa teo. Ry havana tsara ny Tompo rehefa mankatoa Azy isika. Rehefa tena manao ny sitrapony isika ka mandeha ao anatin'ny fahamarinana ary miaina ao anatin'ny fahamasinana. Amen ry havana! Isaky ny asabotsy an, rehefa avy mivavaka eo amin'ny en direct izahay, izany hoe izahako sy i Evangeliste Eric izany, raha ohatra mpanaraka ny fotoam-bavaka eo amin'ny en direct ianao isaky ny asabotsy alina. Izany hoe amin'ny 8 ora alina aty Eropa. Dia rehefa vita izany ny fotoam-pivavahana eo dia mifampiantso izany izahay dia mivavaka. Misaotra ny Tompo ny amin'ny fotoana izay vita dia izay izany no fataonay isaky ny ao aorianan'ny fotoam-bavaka ho an'izao tontolo izao na iza na iza ianao. Raha ohatra ianao ka afaka manaraka anay. Ry havana, tamin'ny asabotsy teo Nony efa nivavaka izay menadahy, dia teo am-pivavahana izany, dia nony efa nivavaka izany izahay, nony efa nivavaka izany izahay, dia nony efa farany izany, satria rehefa mivavaka izany izahay,. Dia Evangelista Eric, izy izany no mitondra ny vavaka ho atao, izy izany no mitarika dia manaraka izany zako izay teny ivavahana eo izany ny amin'ny fisaorana an'Andriamanitra, ny amin'ny fotoana sy ohatr'izany. Dia nony efa nivavaka izy izany, izaho izany manaraka an'ilay vavaka, sady vavaka ihany koa izany, dia nony efa nanomboka izy izany teo amin'ny famaranana ny vavaka ny amin'ny hoe Rainay izay any an-danitra, hohamasina anie ny anaranao, eo amin'ny vavaka nampianarin'ny Tompo izany, dia teo ampovoaniboaniny iny vavaka nampianarin'ny Tompo iny, izay fantatsika tsara ao anatin'ny bokin'i Matio, afaka vakianao izany, ndraso jereko ny verset, Matio toko fahenina izay, omeko anao, Matio toko fahenina, Aoka ho vakianao manomboka eo amin'ny andininy fahasivy eo izany ny vavaka nampianarin'i Jesosy. Dia nony efa nivavaka izany izahay an'io vavaka io, dia rehefa teo amin'ny faraparany dia henoko ry havana teo amin'ny sorokako ankavanana nisy Ohatran'ny hoe manindry tsimoramora izany, mametraka ny tanana izany. Raha ohatra ianao ka mijoro eo akaikin'ny olona anankiray mipetraka, ka mametraka ny tananao eo amin'ny soroka, dia ohatran'ny midina kely mihitsy ny soroka an'ilay olona eo am-pipetrahana. Ry havana izay no zavatra niseho tamin'ny asabotsy alina. Henoko izany ny Tompo nametraka ny tanany teo amin'ny soroko ankavanana. Ry havana, henoko mihitsy Izy manindry mora izany, tena hoe mora izany ary tena malefaka izany ny tanany nipetraka teo amin'ny sorokako. Aleloia, aleloia. Raha ohatra ka misy olona mametraka tanana aminao a dia tsapanao a ilay izy dia nony efa henoko izany a dia ohatran'ny taitra kely aho zany fa tsy nihetsika ahako fa nanohy ihany ny vavaka izay nataoko. Aleloia! Voninahitra ho an'i Jesosy. Ry havana, izao irery ihany no tao aminy efitra nivavahako, izaho irery ihany, ary ny varavarana dia nihidy avokoa. Ry havana, ny Tompo dia tonga nametraka ny tanany teo aminy sorokako. Tsara ny Tompo ry havana, ary tena malefaka ary tena tsapako mihitsy ny fitiavan'ny Tompo. Tsapako, ry havana faly ny Tompo rehefa tena mankatoa Azy isika. Ary mahita ny fahalehibiazan'ny Tompo isika eo aminy fiainantsika. Ny teny nomen'ny Tompo ahy anambarako izany aminao mba hampaherezako anao dia ao amin'ny Salamo 139 eo amin'ny andininy fahadimy izay mivaky toy izao hoe amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, Manodidina ahy ao aorianako sy eo alohako Ianao, ary apetrakao amiko ny tananao. Hotohizako kely. Fahalalana mahagaga ahy loatra izany, eny avo loatra ka tsy takatro. Amen! Aleloia! Ry havana raha mbola tohizantsika dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe aiza no hialako amin'ny fanahinao? Aiza no handosirako tsy ho eo anatrehanao? Aleloia! Aoka ianao no hamaky ny tohiny. Tsara ny Tompo. Mazava tsara ny teniny eo amin'ny andininy fahadimy fa hoe manodidina ahy ao aorianako sy eo alohako Ianao, ary apetrakao amiko ny tananao. Amen. Ary apetrakao amiko ny tananao. Amen. Ry havana voninahitra ho an'i Jesosy. Izany manambara ny fitiavany antsika ary ny hafaliany rehefa tena mankatoa Azy isika. Eo foana anie Jesosy. Eo foana anie ny Tompo ry havana. Ry hava-malala, ity teny ity, ity Salamo. 139 ity dia efa nomen'i Tompo ahy nanomboka tamin'izako tany amin'ny fahatanorako tany ho any. Manambara mihitsy ny amin'ny fitiavan'ny Tompo antsika ary ny fiarovany antsika. Ny Fanahin'ny Tompo eo, ny Tompo eo ary ao anatintsika sy eo anoloantsika ary eo aorianantsika, manodidina antsika Izy, miaro antsika Izy. Tena efa ao aminao marina ve ny Tompo? Ry havana tia antsika ny Tompo. Enga anie, enga anie ka ho tanteraka aminao koa izany. Ry havana, henoko izao mihitsy tahaka ny olona manindry kely mampafantatra ny tanany mipetraka aminao. Tahaka an'izany no nataon'ny Tompo tamiko tamin'ny asabotsy. Voninahitra ho an'i Jesosy, dera ho Azy, haja ho Azy. Ry havana, izay ny anio, fa raha mbola misy ny fotoana dia mbola miverina eto ihany aho raha sitrapon'i Jesosy Tompo. Mitadiava Azy dia ny mbola hita Izy tompoko. Antsoy Izy dia ny mbola akaiky Izy. Tia antsika anie Izy, fa miandry antsika Izy hiverina Aminy. Efa ho avy Izy eny amin'ny rahoalanitra, ho avy Jesosy eny amin'ny rahoalanitra. Ho tafiakatra va? Ho tafiakatra va ianao? Ho tafiakatra va izaho? Ry havana, miomàna! Miomàna hihaona amin'Andriamanitra isika tsirairay avy. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ary fiadanana ho an'ny olona izay ankasitrahany irery ihany. Amen. Veloma tompoko. Amen.